Izay ny teny ankiantso fa ambola ao anatin'ny atao hoe misavorovorona tsy filaminana ity taranja rugby amin'izao fotoana izao satria dia nanao hetsika tetsy amin'ny vavadin'ny NSAP filoha ny zoma teo ny ireo mpilalao baolina taranja baolina lavalava izay miaraty amin'ny ligina lamanga izany ka nitarika ny hetsika Andriamatoa Andry Ravelojaona filohan'ny ligina lamanga tamin'ny zoma izay mitondra fanazavana mikasika indrindra etsika ataon'izy ireo zay izy amin'nyity ariva ity aminay any dia raha resitsy loatra raha manao fitakiana zay satria zavaina ny antony mampatonga zay nisy ny assemblé général amin'ny fédération zay nitaterahana tamin'ny sabotsy teo a teto analamanga favala mifolovolana moa zany zany fitakina tamin'ny sabotsy dia nefany a tsy natsona ny ligina analamanga tao anatin'izay rehetra zay tsy mba nahazo a convocation ohatra ny ligue paritra rehetra ny atao hoe assemblé général la fédération dia fitambaran'ny ligue paritra rehetra ligue misy rugby rehetra manerana Madagasikara zay ligue telo amby folo amin'izao fotoana zao ary ny ligue anisan'ny lehibe indrindra ary lehibe indrindra dia ligue nanalamanga raha tsy lazako hoe zato isanjato dia ataoko hoe dimy amby sivifolo isanjato a no mameno a ny équipe national amin'izao fotoana izao faharoa manarakaraka zay sivifolo isanjato mpilalao rugby a dia avy eto amin'ny faritra analamanga nefa dia ligue nanalamanga sans fédération tsy niantso anay tao anatin'izay assemblé général zay raha zavatra tianay ambara ao anatin'izay dia tsotra hoe efa tsy vonona ntsony izy a amin'ny fampiresahana aminay ny hevitra zay a fa mety hoe anana fanetretena ve ny fédération a mba hampiantso ligue nanalamanga ampitony ny olana misy tsy famahanany olana zay ve raha ntsika malala mivokatra misy mahazo a Madagasikara kehitri kanefa dia tsy vonona amin'izany ny fédération noho izany tsy firaharahina sy tsy fijerevana intsony ligue nanalamanga fikotinanay a ho tsy misy ao anatin'ny assemblé général la fédération zany a dia tapa-kevitra tanteraka zay fa tsy vonona ntsony koa zay a raha asan'ny fédération dia mangataka izay nandravahana tsy misy fepetra tsy misy atakandro a ny fédération mangataka ny fialan'ny folo amin'ny fédération na marcela rakoto malala araka amin'ireo folongondreo zahay zay ny antony anisan'ny lehibe indrindra voalohany fa roa manarakaraka an'izany a dia raha ntsika malala sakatsakana ataon'ny folo amin'ny fédération amin'izao fotoana zao a amin'ireo lalao a etsika mandeha intersaison ntsika zao a raha resitsiny raha misy a ireo fikambanana zay a mitondra fanampiana mizara vola efatra tapitrisa roa tapitrisa mizara omby mizara fanamina ho an'ny folevana nefa dia raharaha ny fédération ny fédération nefa tsy mahavita zany ho an'ireo folevana ka aminay dia tsotra e aloha hiala ny folo ny fédération rehefa tsy vonany ampandrosony rugby fa ny anay a fampandrosonany rugby zavatra tetavinay a tsy afaka ekenay tsony miara-miasa amina olona tsy vonona ampandrosony tontolo tsy misy vokatra ny ekipa pirenena potika tanteraka ny tontolony rugby ka mahatompona andraikitra voalohany anahyko eto amin'ny ligue nanalamanga tsy afaka anaiky izany a miaraka amin'reto a taniketsa miaraka amin'reto a piti bola lavalava reto a tsy anaiky tsony zay tsy andrasanay ho potika tanteraka ny rugby vao ijory zay a fa tompona andraikitra zay mangataka izay fanatsorona marcel zay le